nandritra ireo fifidianana telo no tanterahina teto Madagasikara teo anelanelan'ny taona 7 sy 20 dia ambany hatrany ny tapavitry ampifidy. Ny tsy fahatomombanana ny lisam-pifidianana no anisan'ny antony nahatonga izany. Zany hoe misy ny ampahany avy any amin'ny seny fa misy ny ampahany be da be avy amintsika tsirairay avy satria matoa ange manjara ny lisam-pifidianana dia ny rehetra zany no tena mandray anjara sy mandinika an'le izy manomboka amin'ny mpifidy zay tonga amin'ny fotoana mahamety azy zany ahafahana mandinika sy manitsy an'le le inona moa ty izy teo le lisam-pifidianana no hoe mikasika amin'ny hoe fanalebiazana ny tany favitriana mandeha makany amin'ny fifidianana dia mbola miankina amin'ny rehetra ihany koa zay zavatra zay ny mpifidy ny fiarahamon'ny pirenena ny fiarahamonina politika fa tsy miala andraikitra anatin'izay ny seny. Lisam-pifidianana nge tsy maintsy hisy fanakianana foana raha ohatra ka io système alphanumérique io no anaovantsika anazy zany fa ho hitantsika eo ny fomba hanatsarana anazy. Ny filohan'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana Jean-Éric Rakotoary Sokosy dia mampatsiahy fa manandraikitra ny fisotro fifidianana tsirairay. Izany dia manomboka amin'ny fijerevana ny anarana izay raha voasoratra na tsy ao anaty lisam-pifidianany. Tokony efa miova amin'izay ny toe-tsaina hoy izy. Zany na tsy zany okazava kosa fa hoe tsy andraikitra ny seny ireny ny ACC ireny resaka lisam-pifidianana sa tsika zao nisokatra tamin'ny Desambre ny lisam-pifidianana tapitra amin'ny faran'ny volana tsy tahitra daholo ndray tsy misoratra anarana tsy dia tonga amin'ny fifidianana dia mitabataba ndray hoe zay tsy ao anaty lisam-pifidianana izy nga misy andraikitra ny tsare tokony raiky tapisaka eto amintsika amin'izay zany hoe azo atao ny manao fifidianana milamina zay lesoka atao zay moa zany ny anaovana liarikasa hoe ahitsy zay lesoka atao. Ankehitriny dia maro ny milaza fa tokony hivadika tanteraka amin'ny teknôlôjia biometrika amin'izay ny raharaham-pifidianana. Izany dia mba hialana amin'ny olana averimberina mahakasika indrindra ny lisam-pifidianana. Mety ho vahaolana maharitra tokoa izany raha araka ny fitenin'ny KMF Knoe. Kevitra izay omena fa arakaraka ny zavatra tianao azo ny vidin'ny zavatra tianao azo. Rehefa te azo zavatra kitotoy ianao dia mora ny vidin'izay. Ka tsy tokony anana olana tsika eritrehitra hoe lafo be ny vidiny satria fahombiazana tsara no voakany. Dia tsinony zany fa ny resaka biométrisation de l'élection mihitsy. Izany zavatra zany tsy tokony hijanona amina élection amina fifidianana fotsiny fa raha vao miteny biométrisation tsika dia ny lafiny rehetra.